nampanatsonina tany Ambohitsiroatra moa ny tenako ary nanantona tany mazava ho azy satria ilaina ny aloha ny mifampieno hoe mifampizara hevitra aiza ho aiza ianareo indépendant raha hiaraka dia inona ny tokony atao mazava be ny indépendant tsy maintsy hisy ny alliance fa izay kosa dia efa nametraka tsy manao alliance zay amin'izay olona tsy afaka mampandroso ny firenena raha ny resaka ataony tenako tsisy ady varotra tsy nisy fanomezana vola tsy nisy fanomezana toerana ihany koa fa dia mifampizara hevitra aloha rehefa raikitra amin'izay zany fa vonona hoe ny anay zany dia nihevitra netiko tao dia hoe misy etaentan'ny vahoaka marobe ireto raha hiaraka ve isika tanteraka reo reto etaentan'ny vahoaka reto. Ny hevitry ny Maronisa ihany no afaka mandany ny lalàna ho an'ny candidat John Nelita dia ny tombotsoan'ny vahoaka ihany no jerena. Mety rovina fantatra zay fanapa-kevitra reo indépendant zay. Voavy mivoatra zay teo mbola mafana dia mafana mihitsy ny ady hevitra. Somary misy fijery samihafa izay indépendant indrindrandrindra moa izay fijery zay dia hoe mazava ho azy moa zany fa tsy maintsy hiaraka amin'ny Maronisa izahay. Fitaranana vitsivitsy momba ny candidat John Nelita no tonga teny amin'ny CES manana pirofo mazava entina miady amin'izany izy.